Energa, kurap susila miaraka na vidiara mafana miaraka tsika amin'ny video ray vaovao tito anankiray aona ny fomba azona ny tatsika fa azona credit card maimaipona na carte de credit virtual. Izay zany no tito tsika androany aona ny azona carte de credit virtual mety amina PayPal sy maro hafa koa. Zay no video tsika zao. Raha zary tsika, avy zao no tafaraka amiko dia sosialy rendrina solonaina no miaraka aminao hitantsika amin'ny profil Facebook sosialy rendrina na sosialy rendrina solo. Click eo ilay suivi na follow de maraka ny reposta maro samihafa toko amin'ny miraka anao. Araka ny loha hevitra teo ahoana ny fomba azahoana carte de credit maimaipona virtuel izy io fa tsy raisina fizika ary androany dia mijery an'izay fomba azahoana an'izay tsika. Nina ny atao misy an'ilay lien miaraka amin'ity video ty eo ambany eo ambany ity video ty dia misy lien mampiseho anao ao anatin'io lien io misy an'ity lien anaovana anao ny inscription ty dia clique eo avetrany io ahafahanao hoe ahoana ny atongavana amin'ilay izy. Ohatra zao ilay endriny a, satria lien ity zany tsy azo postena any amin'ny Facebook dia natao asiko redirection zany ilay izy dia ny ataonao a clique anao avy hatrany a satria lien ity ambony lien ny paste link ity no alefako ao a dia clique anao avy hatrany ity lien ity dia tonga amin'ity pejy anankiray ity ianao dia jereo ilay video a dia clique eo avy hatrany ilay hoe join now de mahazo $25 for free ianao, zany hoe $25 for free. Ao anatin'ny video io manazavazava ny misy tasy ataonao a dia azahoana $50 no miakatra zany dia ny ataonao a vao miclique eto ianao a de tonga ao anatin'ity page ity ianao. Zavatra atao a finoana ny anarana feno a ny pseudo a ny adresse email dia ny mot de passe a dia averina fanindroana mot de passe a kosehina ilay I accept terme ny condition io a dia aoriana zay a cliquena amin'izay ilay hoe sign up vita zay a de tonga atao anatin'ny back office avy hatrany ianao. Ohatra zao ny endriny a dia tonga eto ianao a de jerevo ilay video tutorial eto ambony eto a vita zay a ity ny lianao a azonao partagena makany amin'ny Facebook, WhatsApp, Twitter, Pinterest, Google Plus, Instagram, Google Plus ohatra tsy mandeha intsony a Facebook a bloqueny ny lien fa tsy maintsy manao an'ilay pastlink.net ianao dia retirisy makany zany a le lien rehefa avy eo dia azonao atao a mireferi olona de mahazo $10 mahazo click $2 download ny application ity ihany koa viral point dia mahazo $10 dia misy ihany koa karana survey na ataontsika hoe tas vitsivitsy zany a ataonao zany dia manao video ohatra n'izao ataoko zao de mahazo $50 ampianatra ny olona zany hoe manao video ohatra n'izao ataoko zao dia postena any amin'ny YouTube ilay izy a misy guide rehefa manao anazy anao dia ty cliquena ilay hoe YouTube submission dia de postenao makany a le izy. Hoana ny fomba azahoana n'ilay carte de credit a cliquenao avy hatrany a ilay hoe cash out dia rehefa mahazo point maromaro ianao dia le submission teo a dia arahana tsara ty ny ataonao description ny video eo zany araka ny toromarika omeny eo dia kolena eto le izy dia submission video clikena avy hatrany le cash out ozy a teo a dia ny zavatra ataonao a rehefa mahazo 50 point ianao dia afaka échangena amin'ny
Mastercard, ety zany. Virtual Mastercard list. Arahana tsara ny toromarika avy eo ary jerena any amin'ny mail. Afaka lienao amin'ny compte PayPal zany izay afahana mahazo PayPal illimité zany. Tsy limité intsony PayPal anao. Dia izay amin'ny ankapobeny afaka azahoanao vola be dia be zany izy ity. Hitantsika eo moa zany misy toromarika eo mety manao tito hafa iaho rehefa amin'ny toromarika hafa. Ahoana ny fomba anaovana ny retrait na tonga dia alefanao mankany amin'ny PayPal. Misy toromarika eto ambony eto confirmena ny paiement ozy izy a. Tsy azo atao zany a ny manao fraude aminazy ity a fa surtout le hoe fake referral tsy azonao atao zany fa tsy maintsy olona personne physique zany a no referenao aminazy ity. Dia sesay no atao afaka manao tasy ianao sanandro na mipartage ity video ity a dia ampiarao amin'ny lianao a partage io zany ny video a dia partage amin'ny lianao hitanao any amin'ny YouTube izy ity a ampiarahako eo amin'ny mbany poste eo a ny lien makany amin'ny YouTube a sy ny video ity ihany koa alefantsika amin'ny Facebook zany. Mandra-piona amin'ny video manaraka indray ary mirary tontolo andro mahafinaritra amin'ity alahady voalohany 2024 ity. Filoma tompoko.